Efa niresaka amin'izay ny tontolon'ny fampianarana izay antsika dia hiara-iasa ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana ara-teknika sy ara-kasa sy ny kaominina Antananarivo renivohitra nisy tokoa mantsy ny fiaonana teo amin'ny ministra sy ny ben'ny tanàna Omaly Tetsy Anositetsy. Ity fiaonana ity dia natokana nandiniana ny fikolokoloana ny tranosekoly sy ny fampisakafoana ireo mpianatra izay ny tena ny bantoerana ary nisy ihany koa ny fanaovatsonia teo amin'ny rotonta. Ny fikolokoloana ireny fotodrafitrasany sekoly ireny, ny fampisakafoananareo mpianatra ary ny fandraisana tanana ny fanakaramaninareo mpiambina eny anivon'ny EPP manodidina ny 50 eto anivon'ny kaominina Antananarivo renivohitra. Nisonganinareo ho nandritra ny fiaonana teo amin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana ara-teknika sy ara-kasa, Ramatoa Andriamanina Josoa Rijasoa Hiaritsambatra sy ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra Andriamatoa Andriantsitohaina Naina. Fanatanterahana ny vina satria izy ity samy manatanteraka ny vina na izahay ministra na ny commune urbaine dia izy ny fiaraha-miasa amin'ilay endrika anankiroa. Voalohany dia ny eo amin'ny resaka infrastructure miara-miasa zany amin'ny resaka réhabilitation sy ny fametrahana ny tableau bon zay efa nyteneny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina hoe atao amin'ny resaka tableau bon ny mpianatra eo amin'ny 55,000 eto Antananarivo renivohitra. Dia faharoa resaka kantina skolaira izay hoezahana atao mba hanana endrika professionnel, zany hoe tsy atao ireny le petapetaka ireny tsony fa tena hoe orinasa, olona manana traikefa ka tanora ho alaina amin'izany andraikitra ny entreprise sy startup ozyntsika, satria mamahana zaza 55,000 zany orinasa manao an'izany mahatonga azy ho ara-dalàna. Voalohany zany zay ilay hoe professionnalise, dia ireo koa pérenise, zany hoe mba atao mba haharitra onivainjasy. Zay zany tanjona hoe mametraka cantine scolaire professionnel sady pérenne. Ho fanatanterahana ny vinany filoham-pirenena ny anton'ny fiaraha-miasa eo amin'ny MNETP sy ny CUA fiaraha-miasa izay heverina hatomboka amin'ny taom-pianarana manaraka.